sy ny Aceem Radio anareo izao. Overdose. Tantara indray miseho, nosoratan'i Airtox. Gasy Rakoto. Hovelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Ahoana koa ry izy mijanona ity emploi du temps antsika tena feno be ty a! Kôzy lesy raha misy iainana ity a! Tsika kosa ange lesy classe de examen e! Zany ara ve de hahagaga anareo? Na izany kosa aza e! Feno loatra kosa le izy. Sady amin'izay ve rangahy ilay prof de maths antsika tamin'ny première année iny ihany no prof-tsika amin'izao. Tena tsy reveko mihitsy anefa iny an! Ny andray rangahy ilay prof d'anglais iny tena tsy reveko mihitsy ny fikany e! Aiza koa nisy an'izany hoe izay manapaka aminy hono ka tsy manana taratasy avy any amin'ny dokotera na avy any amin'ny fram dia tsy maintsy ampanantsoina ny fram. Miseho milay nefa ohatran'ny tsy dia afaka ihany ny fahitako azy a! Ny ahy indray aloha ry zareo dia ze eo mety amiko daholo rehefa mahay mampianatra tsara fotsiny e! Sady ze ahafahana koa nge no atao amin'izao fa ady farany ity atrehintsika ity e! Sa ahoana ozy nareo? Asan Radio. Aza mba miseho milay eo koa lah raha ny ekipa tsy tsy hoe mba tafiditra tao anatin'ny dimy voalohany lah tamin'ny première dia be vavy eo a! Rehefa samy afaka rangah zao dia mitovy daholo e! Hita va letsy ry Kevin, inona izao no maha samy hafa antsika izao? Elah ry zao voa nefa izay sady afaka nanala azy tao amin'ny première no sady nifindra terme ihany koa an! Marina mihitsy akia izany kaozin-dry izany an! Ny adidy vita ny fahafinaretana azo! Fahatanorana mandalo ity! Antitra eo elah vao hanenina fa ataovy tsara amin'ity miseho masina be ty a! Samy manana ny tanjony lesy io fa tsy izany e! Kôzy a! Ekena fa hoe mandalo ny fahatanorana fa ny ho avy koa mila banjinina fa sao variana mirevirevy tsy mitondra mankaiza eo a! Ary aleo hiditra amin'izay aloha fa tsy ilaozanareo manao ady am-parimbona eo e! Masaka ve le kaly Rabô fa tena efa noana be nge le tara e! Hay, neny mantsy. Efa tenenina foana ianao amin'izany fiteninao izany ry Kevin a! Ianao ity izany dia tsy hay ahitsy sy anarina mihitsy fa dia mafy loha be sy manao toetran-jilamboto foana. Mba henoy ihany hoa ny tenin'ny reninao fa za rery anie sisa no afaka mananatra anao e! Eny re Rabô, neny mantsy e! Efa ela izay fa efa masaka avy eo aho le kaly fa tena efa ramaka be mihitsy izany ny bandy a! Ny toetra kely ihany anie anaka no enti-maty e! Sady ny tanana zatra mitsotra koa tsy afaka mivokona intsony. Ka manitsy anao foana aho amin'izany fiteninao izany. Tiako mba olom-banona ianao matoa hitiko amin'izany toetra sy fombanao izany. Aza be moral rangahy nareo ry neny fa ny bandy ary zany efa ramaka be nefa mbola zany ihany koa ny itsinanareo anay e! Aiza ko tsy hatrany ampianarana tsy hatraty ambovo dia sermon foana, moral be tsy. Mba miteny ihany aho aloha amin'ny maha zanako anao e! Ary tsy sasatra ny hiteny io vavako io amin'ny maha reninao ahy. Esory aloha iny akanjonao iny dia vidiano sira kely aho aloha hanaovako an'ilay lasary io fa efa andoatra mihitsy aho izao. Henjana koa ity tsy fandriampahalemana eto amin'ny tanàna ity an! Tato. Tato ato izay tena nirongatra mihitsy ny fitarainana. Vaky trano, vanindana, fisolokiana mpivarotra, kidnapping sy ny sisa. Hum! Atsy atsy angamba dia tsy hain-dreo hoe inona ny hiseho. Indrindra moa izao akaiky fifidianana izao indray. Hum! Asa tokoa moa ity ka tsy maintsy atao e. Tena raha olona kelikely herin-tsaina aho angamba dia efa nametra-pialana ohatr'izay. Hum! Ary aleo aloha handamindamina an'ireto fitarainana ireto dia hanao ankety an'ilay zalahy voasambotr'ireo inspecteur alina io ka. Soa ihany aloha fa nisy an'ity famerim-bolan-dRabovo ity fa raha tsy izany dia tena tsy nisy soa raha androany a! Aleo aloha tonga dia hividianana etsy fa tena ngôma be izany ao amin'ny bandy e! Manaovy sigara ange ray dia mba asio afo e! Ary aleo tonga dia demarena aloha fa tsy. Ah! Tena izay vao sambatsambatra. Ah! Ah! Aleo mandeha milamina f'efa kely koa sisa dia ho tonga izy izany e. Hay koa ve elah mbola taraiky aty e? Heveriko fa za irery indray izao no tara eny akama mbola aty. Dia ahoana akia? Mbola vao latsaka folo ange izao ko tara ahoana ary e? Ohatray. Raha tsy za ve ny bandy hidoladola be ety an-dalana ohatran'izao a? Ary lasa aloha be izany ilay montre ao an-tanàna ao a! Za fotsiny nikoropaka sy nanenjika teo. Ary aleo aloha izany dia marihiko koa ity Sora ity fa mbola elaela izany vao hiditrako. Dia ahoana ilay ity ny drakotra rahampitso hariva? Aiza indray ny hanalanala kely tsika? Zoma mantsy rahampitso sady mirava amin'ny telo an! Ka eo mihitsy ilay blème zao. Ny bandy ary zao tapaka be a! Tena hoe zéro ariary mihitsy tsika amin'izao a! Fa merim-bolan-dRavavy ary zao ty mba nataoko sora ty. Aiza? Kôzy e! Zay indray nareo le mampiresaka izay a! Aiza koa dia hoe aotra ariary. Elah ary omaly tamin'le nanao EPS iny nahazo be an'le nanao gretra iny. Asa Radio. Jereo amin'izany ary hoe omaliko. Efa lany izany rangaha a! Efa hoe ny ary izao ny sora ary ifampitadiavana, fa aiza ary ndry izany e! Tara ataovy ihany aloha raha mahita fa ny bandy tsy hahita eo ihany ve e? Sa ahoana? Sipa moa efa miantoka foana ko! Fa mangataha ihany aloha rangaha ny amin'ny bôfonareo fa iny koa ve izany dia tsy hiporitsaka mihitsy e! Ka raha bôfo nge izao ao an-tanàna ao tena efa manahitaka be a! Shhh! Goûter any tara ary avy rangaha amin'izao gala roa isan'andro ko. Lazainy fa hoe fianarana akaiky kely io e, tsy mila frais e, tsy mila mandeha bus tsony e, wawawa e, leo be a! Za koa ary ange lesy amin'izao tena efa mitady ho kobon'ny ao an-tanàna hoe tena mirevy indraindray e! Aiza! Soa ihany aloha fa tena mahay mandainga ny tenanay hoe be devoir be sy ny sisa hoa zay dia taraiky vao tafody. Andray aloha tonga dia tsoriko amin-dRabôfy mihitsy hoe mbola manala kely hoa ny tary dia taraiky a! Ka tsika sy elah kosa ange tsy mitovy e! Nen'lah ve ny beau-frère sisa ny ao an-tanàna? Sady ny ahy Rabainina tena manaikitra be zava-doza vao miadaladala a! Kôzy ve? Tonga dia tsy azo isangiana mihitsy. Alefaso amin'izay aloha ilay bonbon hanalana fofona dia ndao amin'izay hiditra fa ohatry ny efa lera a! Atoandro indray hita eo ny tohiny. Ataoko ahoana ry Andriamanitra no hitondrako iny zanako iny e? Efa tsy sasatra aho miteny sy manitsy azy amin'ny fomba sy fahazaran-dratsiny fa tsy hitako mihitsy izay fivoarany. Za indray no lazainy fa be morale sy be sermon rehefa mba miteny azy. Tsapako mihitsy fa hatramin'izay nahafatesan'ny rainy izay izy dia tena niova. Izy rahateo koa moa ao anatin'ny taonan'ny fialan-tsakana tsara ka tena tsy hita izay hanaovana azy. Andriamanitra ô! Mba ovay sy alao amin'ny fahazaran-dratsiny iny zanako iny fa tsy manana afa-tsiny aho e! Iny sisa no mba hany antom-pisiako eto an-tany ka mba amindrao fo re e! Fa ny zavatra tsapako tato ho ato an, dia manomboka mangata-bola foana izy, sady amin'izay tsy henatra, tsy tahotra intsony miteny amiko hoe hividianana sigara. Tena mafy ny mahazo ahy fa tsy hitako izay atao e! Vao tsy omena anefa izy dia atahorako hanao tao foana any. Tena tsy manan-tsafidy aho. Ary nankaiza ary Rabôvy teo e? Aleo aloha rangahy savaiko le poketra izy tsy ao zao e! Tena tsy manana mihitsy zany ny bandy a! Sady makamo andry lerony koa hoe za ve de minia be foana rehefa mirevy le ty e! Oay le ty e! Misimisy zany boby hitako ato zany a! Aleo rangah tonga dia ity maizina roa ity ny alaiko fa io ve dia ho kobon-drabofy e! Ary aleo tonga dia hanao fialan'ny jiosy sao dia ho aihaka eto. Lasa izao! Ary mba nanatontona misimisy ilay kama tamin'ilay revy tamin'ny zoma iny a! Sa nahita sera tany tony dia tsy nilaza? Tsy misy sery zany teo fa ny volan-drabaofy no felahako tao fa ohatran'ny wine be ny bandy le lazainareo fa manao mimi foana ko. Nen'ireto izany rehefa mba miresaka ohatran'izao dia tsy misy tantaraina afatsy ny revin zareo ihany fa tsy mba manana eritreritra amin'izany fianarana izany mihitsy an! Ry Kevin ary moa izany dia efa mahavita mangalatra ohatran'ny mihitsy. Fa naninona re no dia ankizy ohatran'izao no lasa namako e? Ah, Orizy roa an! Inona e? Fa nareo ve izany dia tsy mba manan-dresaka afa-tsy izany revy izany foana e, hein? Sao dia adinonareo raha fa hanala baka ange nareo e! Sao dia mba hanenenana ry zareo, marina e! Zay indray elah ry Nicky amin'ity moral be an'lah ty a! Sao dia mba elah raha no tokony zanak'i Rabôfinay fa tsy za a! Kôza raha tsy misy iainana mihitsy fa vao mba miteny kely dia moral be foana! Baka mbola ny firy volana izany ve letsy no isana saina sahady? Hita hoa letsy. Bady tsy milamina. Miseho masina be eo nefa samy mpekama zao ihany. Namako nareo ry Brinda sy Kevin matoa miteny e! Ary zay koa nge mampinamana e! Mba mifanoro sy mifanitsy. Sy leo be moral an'lah rangah zay fa samia manao an'ze reviny fotsiny f'efa samy olon-dehibe ry lety e! Rabofy ara ve letsy efa tsy mahateny ahy de ze elah mitovy amiko indray no miseho mananatra ahy eo. Shh! Fantatro lty ny tokony hataoko ô! Aleo aloha hividy crédit kely hitsokon-dry dadatoa Henri amin'izany zanany tsy salama izany fa efa tamin'ny maraina no tokony hiantso azy fa adinoko foana. Sady mba ao an'efitranonao Kevin izao dia mba azo iarahana vetivety aloha. Aiza moa ilay boketrako tao no nataoko? Andraso hoe hay etsy an-doham-pandriana etsy. Otry! Ary nankaiza ilay 20 tato fa toa 30 ariary sisa ireto? Tsy diso mihitsy ny fitadidiako fa 50 ariary mihitsy ny tato ka! 20 iray dia ireto 13 ireto. Dia sanatria ve ka. Hum, aleo antsoina mihitsy aloha Kevin. Kevin! Kevin! Fa misy inona koa no miantso mafy be ohatran'izany nareo e? Fa marenina ve ny fiheveranareo anay e? Nalainao angaha ny vola tato? Ary manomboka oviana indray moa ity faingafaingan-tanana ity? Vola? Fa vola inona? Aza mody fanina eo ianao ry Kevin a! Ary tsy misangisangy aminao aho fa lazao hoe nataonao aiza ny vola tato? Fa nareo ve marenina koa sa tsy mahazo resaka tsara e? Efa hoe tsy misy fantatro hoa zany vola teneninareo zany. Kevin a! Inona? Vola ato anaty poketrako dia tsy ho fantatro? Sady tsy misy afa-tsy za sy ianao anie no ato e! Iza fotsiny no haka azy eo? Efa hoe tsy naka an'izany rangahy le bandy fa nareo ve tsy mahazo resaka? Shh! Nareo no efa maty arika amiko zany lazainareo fa naka ny volanareo. Andray anaka izany famalinao ahy. Reninao anie aho no miteny aminao fa tsy namanao any ivelany any e! Tsy misy fanajana amin'ny maha reny ahy intsony izany ato an-trano ato rehefa mba miteny anao aho. Ka nareo mandreraka tsinona ka! Efa miteny moramora le bandy hoe tsy naka an'izany ko mbola wawawawawa ihany. Ary aleo hiala ny bandy fa ohatran'ny mandreraka be koa izany sermon lava ato an-tanàna izany e! Za akia ry Brainda efa tena manomboka leo be ny sermon-dRabofy ao amin'ny tanàna ao a! Wawawa be indray ange tamin'ilay vola nalaiko tao aminy iny e! Aiza? Dia ahoana ity no navalin'lah azy tamin'izany? Tsy naka an'izany aho ah! Mody lazaiko hoe nareo no efa very tadidy amiko ny bandy niendrikendrehanareo amin'izany. Kôzy ve le ty? Angaha vitan'ze be moral Rabôfy fa lasa be koretaka be koa nge izy amin'izao e! Oadray le ty. Tena makaleo be ah! Hum! Reto indray izy roa reto fa mitakoritsika eo. Hum! Aleo rangaha mody ialana fa tsy tiako indray ny heno ny resaka tsy mahasoa an'ireo ka. Kaiza e! Mody tsy mahita indray ny bandy akama izany a! Sa manomboka hiala ilany koa? Hita hoa! Tena mbola hitan-dry zareo ihany aho marina. Ss! Aleo aloha mody hanantona fa tsy tiako indray ilay kafakafa-rain'ireo ka. Ah, tsy misy miala ilazany lesy fa tsy hitako mihitsy lesy any e. Hum, ka ahoana, inona hono no malaza? Aza mody fahaniny eo letsy e. Zay ange nahita tsara ny fihetsik'elah teo e. Fa aleo za no any fa tsy blem zany e. Fa tairo aloha ny devoir-lah adikako vetivety eto fa tena tsy nahavita ny tara e. Eny marina, ny ahy koa tsy vitako hatramin'ny farany letsy fa tairo marina aloha vetivety e. Hanomboka indray nareo le handika fotsiny fa tsy hiasa saina mihitsy e. Sady devoir fo kely iny ve ry reto a? Sy ry Nicky koa zany. Aza madika amboa rangahy lahy rehefa mba nahavita fa omeo aty fotsiny loha adika amin'ny bandy le izy e! Sa tsy hanomeko lahy? Nareo moa mahavita foana fa tsy ampy filakama ohatr'izany. Hita hoa. Humm. Aleo rangahy omena any fa soa zany indray no hiteraka resabe eo. Ahoana rangahy fa ela be zany e? Hanome lahy sa tsy hanome fa toa ilaozan'lah mihanahana fotsiny ohatran'ny kisoa vahiny eo. Aza mahay vava eo lesy e! Fa nareo sady mangataka no mbola zany ihany koa ny vavanareo. Io dia ainga lisany fa efa hiditra anie zao e. Elah ty anie letsy fa tena bandy akama milay mihitsy fa mitady hivadika fotsiny lah ndraindray e. Zay mihitsy lesy le tsy afozana ihany lah ry Nicky a. Dia faly ery reto amin'izany. Tsy tsapan'zareo mihitsy ny voka-dratsin'izao. Ataovy moa fa hanenenanareo izany ko. Nareo ihany anie no maty antoka amin'izao e. Aiza ndray ara ny bandy ny hahita vola fa tena tapaka sy namana be mihitsy izy izany a! Aleo aloha jerijerena etsy ambony buffet etsy sao dia misy volan-dRabaofo mipetrapetraka fa le poketra koa mantsy toa tsy hitako etsy intsony. Tena ohatran'ny tsy misy mihitsy izy izany. Aleo indray ve tsy ambanin'itsy vazy itsy fa ao koa mantsy indraindray no ametrahan-dRabô vola. Ndry, ary inona ity savasavaina eo ry Kevin? Tsy izany Rabô Neny fa mitady an'ilay album-ko iny aho. Teto ilay izy nefa tsy hitako eto mihitsy hoe nankaiza. Hum. Fa nanomboka oviana indray moa no nifindra teo ny toeran'ny album-nao e? Sady angaha moa ianao tia mijery ny sarintsika eo indray ka? Lety e, inona indray re izany izao no havaliko an'izany e? F'inona daholo koa ary izany fanontanianareo izany e? Fa tsy manan-jo hijery an'iny koa ve aho ato an-trano ato e? Kevin a! Fa ianao ity ve tsy mety mihitsy raha tsy mitrerotrerona rehefa miresaka amiko e? Malahelo an'i Dada rangahy dia mba te hijery ny sarinay raha izay no tianao ho fantatra. Fa tsy io anaty buffet io ve ny album tadiavinao e? Moa tsy eo foana ve ny toeran'io e? Asa Radio. Leo be rangahy fa ento any koa raha io no maha be sermon anao amiko ô! Kevin a! Kevin a! Tena marina ihany ny ahiahiko hoe noho ny fahalasana ny rainy no mahatonga azy niova toy iny. Fa manao izay mety mihitsy aho amin'iny fitaizako an'iny zaza iny fa tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy. Vao tenenina kely dia tezitra. Humm! Aiza ve rangahy ty vitan-dry zalahy tsotra izao no midaroka milangilangy amin'ny tsy antony sy manindrona atsy fotsiny izao? Fa ny tena tsy lefon'ny vavoniko dia ity fanolanana ankizy vavy kely etsy sy eroa ity. Fa inona re ity loza miseho eto aminao ity ry taniko e? Amin'izao taona 2020 izao dia mitranga daholo ity zavatra rehetra ity. Eh! Malahelo anao ary fireneko fa hita eto daholo izao zavatra ratsy rehetra izao. F'efa vozona mihitsy ve ity Madagasikara ity sa ahoana e? Efa mba manao izay azonay atao ihany izay mpitandro ny filaminana fa ee. Milamindamina kely ny zavatra iray dia eo indray misy zavatra hafa vaovao mipoitra. Tsy hilavo lefona amin'izao zava-misy eto amin'ny fireneko izao fa hiezaka hatrany hanafoana ny ratsy sy ny tsy maty manota eto. Aleo hanao fanadihadiana tsara aloha ahitana izay tena fototry ny habibiana misy ankehitriny ka. Tsy angatahan'andro intsony fa mandry tsy lavo loha ny olona. Vetivety ry zareo izany fotoana izany e! Hum. Nareo ve mba vonona tsara amin'izao fanomanana ny fanadinana telovolana voalohany izao sa ahoana e? Elah zany ve manangitra anay sa hoe ahoana mihitsy ny tena fikalina aty e? Hita ho ary Kevin. Tsy efa hitan'lah ve ny naotinay tamin'ireny DS ireny dia mbola manatsafa anay eo ihany elah? Tsy manan-tsaina ny handrangitra na hoe hanatsafa anareo kosa aloha ry zareo fa mba te hahafantatra ny fahavononanareo amin'ny fanadinana amin'ny herinandro fotsiny e! Vita rangahy izany a! Sa te ho deraina amin'ilay hoe nahazo naoty ambony foana isaky ny mizara DS? Eny marina! Hay marina moa lery le anisan'ny voadokadokan'ny mpampianatra foana hoe tsara fa tohizo e! Raha zao no mitohy dia mora aminareo no hanala bac e! Patati patata e! Fa nareo reto ary efa mba tafaresaka ohatr'izao tsika dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny hitambatra foana a! Mba mandiniha tena ihany ry zareo a! Miteny foana ihany aho maha namako anareo na lazainareo fa be moral lava aminareo ary. Ze kôzin'lah rangah kôzin'lah fa hitantsika eo amin'ny farany ze afaka baka a! Hita ho'ako. Sao hatoky teny eo hoe izay nahazo naoty ambony be dia ho afaka daholo fa izay tsy nahazo dia hoe hanamaivana fa tandremo a! Tsy mitovy mihitsy ny rano nandroantsika ary ny teknika tsy mitovy fa moramora ihany ra Nicky a! Tsy manan-tsaina ny hifaninana sy hifanindry anareo izany ary zareo fa mba milaza ny hita amin'ny masoko sy mampatsiahy anareo fotsiny e! Manindry anay rangahy lah! Eny e! Fa raha izany moa no fandraisanareo azy dia akory atao? Anareo ny anareo fa madio ny an'ny saiko le vehivavy tratra mampirafy zay e! Vita ihany le examen nakarary andoha be a! Hanomana drafitra indray aloha izao dia hanala azy vita examen fa tsy. Fa tena mba sarotra izay fanadinana koa aloha izany a! Marina mafy ny ara mba nisy haiko izy mianakavy. Izany koa ve rangahy no atao hampiasa saina eo? Aleo hilamina any mihitsy aloha izany. Sady mbola tsy baka koa nge iny e! Eh! Ô ry zandry e! Vetivety aloha e! Iza koa ary izany miantsoantso ny bandy izany? Hay kay itsy zoky manao capuçon mainty itsy. Aleo hoe hanatonana eny dia hita eo izay koziny e! Dia ahoana ry zoky? Ohatran'ny miantso ahy nareo izany a! Fa misy inona? Ndao aloha sady handeha ihany tsika sy zandry no sady miresaka e! Ndao ary e! F'inona aloha ny an'i zoky e? An? Tsy izany fa hitako miasa saina be zandry dia natsoko ka! Nga taolana be ny fanadinana isany toa sa ahoana? Oadray lety e! Fa nga zoky zany mpaminany avy any Nazareta sa ahoana fa tonga dia kobon'i zoky le zavatra mampiasa saina an'le tary? Tsy mpaminany izany ary zandry fa tonga dia fantatro fotsiny ka! Mpianatra tao amin'io sekolinareo io koa anie aho taloha e! Ah! Kôzy ve? Dia inona izany aloha ny ilan'i zoky ahy? Tsy zandry zandry fa za manana vahaolana amin'ilay mety amin'lah. Tamin'izaho nipaozy tao mantsy dia nataoko ilay izy dia nandaitra tsara. Aza mba mampiresaka eo koa ry zoky e! F'inona aloha izany vahaolan'i zoky izany sao mba mety amin'ilay bandy ihany e? Ka zao ary dia henoy tsara e! Eny ary. Sady mandaitra ny mahomby izany ry zandry e! Sady omeko fanandramana gratuit aloha ialahy amin'ny voalohany hi-tester-n'lah tsara azy dia hitan'lah eo ny vokany e! Fa aleo aloha tsika zandry maka sisitsisiny ery miresaka tsara dia eny teneniko sy asehoko le vahaolana. Ndao ary e! Sady le tariko efa mba te hahita an'izany miracle hoentin'ny zoky ho an'ny bandy kely izany. Dia ity zavatra kely ity ve rangahy no lazain'ilay zoky ity fa vahaolana le ty e! Andraso aloha e! Hum. Dorany eo ambony taratasy mangirana hozy izy dia trohany izay setroka mivoaka avy eo. Aleo hoe andramana. Ah, henjana kosa izany a! Tonga dia ohatry ny hoe miakatra any amin'ny atidoha izany sady mahafanina nefa setroka kely iny. Aa! Kôzy moa tsy ohatran'ny badenina kely mihitsy azany an! Fa ny mahagaga ahy dia tsy misy fofona mihitsy ilay izy na ny kely aza. An! Ohatran'ny taitaitra be nge ny hozatro sy ny saiko izany e! Sady ohatran'ny mahazo aina be izany ny vatako aa! Ô ry Kevin a! Fa inona no hidiana ao aman-trano ao? Mangatsiaka anie ny vary fa avia amin'izay hisakafo e! Tonga dia aloha ary fa ho avy aho! Fa inona ry Kevin ny antony hidianao aman-trano ao a? Mbola nanao devoir aho dia tsy tiako hialingelenina dia nidiako ny trano e. Hay kosa! Faly be aho fa mba niova ny zanako. Sady lasa mianatra be no tia manao devoir nefa tsy fanaonao izany. Raha mba fantatrao mantsy Rabôfy ny nataoko tao dia tsy hiteny an'izany akory ianao a! Ka mba manao devoir koa indraindray e! Tsy ho adinonao aza fa mpianatra ange aho! Ary aza masiaka moa fa inona ary ity e! Mba mendrika ny hoderena kosa anie izany fahatsapan-tenanao izany e! Dry, ary mba hany milamina ity sakafo fa inona ary ity mahamaika anao ity e? Tsy fombanao mihitsy izao. Sa mbola maika hanao devoir ny zanako? Ramaka be ahy ny tena marina. Ary angaha tsy misy vary intsony ao? Tsara aloha rehefa mazoto homana ianao e. Mbola misy eo fa aleo aloha alaiko vetivety ary e. Ary ohatran'ny mampirangorango be izany an! Marina raha hitan'ny kiboko akory ny vary iray vilia teo. Ity ary ny varinao e! Iny sisa no ambiny tao an! Mino kosa fa ampy anao iny e! Tena mbô kôzy raha mbola havoky aty le ty e! Avia ndry aty amin'ny sisintsisiny aty aloha ry mpiraindahiko asiako zavatra a! Sady dia mbola tsy eo koa ilay masindahy akamantsika iny fa tsy tiako ho henony koa ity kôzy ity a! Fa misy inona le ty? Vaovao mahafaly sa masosotra? Ilay izy aloha ohatran'ny vaovao mahafaly ihany a! Kay ary tonga dia kôzy io ary fa aza be suspense be ohatran'io e! Kôzy ve le ty? Kôzy zany hoa! Omaly hariva ange ihany nanandrana an'ilay izy fa tonga dia norma be e! D'ailleurs angamba eto miresaka amin'izany razoky izany le sipa avy eo dia mba andramanay koa. Dray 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 calme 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 aloha! Efa nikôzy ahy izy fa tsy mahazo misahotaka be hozy izy rehefa miresaka aminy fa mila calme tsara. Angaha moa misy hisahotaka eo fa miara-miresaka tsotra aminy fotsiny isika e! Tsy mety hoa! Efa nanafatrafatra ahy mihitsy izy hoe raha mbola te hahazo aminy hoy izy dia za ihany aloha no mila miresaka aminy ary mbola tsy ampahafantarina an'iza n'iza mihitsy izany fa amin'ny makamba be an-dry dia Lazaiko ihany izany. Ka mba andrasa tantana fa za ary izany mba efa tena nitantara an'izany tamin-dry ko. Dia roviana indray ary izany nareo mihaona e? Dia aiza? Amin'ny firavantsika rehefa avy eo ihany ka ary tsy lavitra ety ihany. Efa nikaozy tamiko izy omaly hoe rehefa mirava ialahy an, dia eo amin'ilay nahitako azy no jereko izy fa efa miandry ahy eo izy izany e. Fa hono marina hoa? Ahoana? Ahoana izany ny resaka Boby amin'izany? No mbola gratuit izao ka! Tsy mbola misy bob izany fa fanandramana aloha izao. Izy indray ange razoky milay e! K'aiza ry zandry e? Inona ity mitoditodika be ity e? Aty afa-tsy any. Zoky marina! Ary tsy koboko mihitsy nareo izany raha tsy niantso a! F'iza marina aloha izany no tena mba fiantso anareo ity fa mbola tsy koboko marina ange e! Nary be fotsiny letsy e! Vao miteny an'izany anarana izany ialahy dia tsy misy tsy mahalala izany. Ary neny zandry mba iza? Kevin ny ahy. Fa hono aloha e! Misy an'le fandehany ve aloha any fa tena ohatran'ny mitady mihitsy izany ny bandy a! Milamina tsara aloha ialahy fa zay ange le nikôziko an'lah omaly fa inona ary ity taitaitra be ity e! Fa izao an! Misy fiovana kely le izy fa tsy ohatran'ny mahazatra. Aiza! Fa misy fiovana ahoana indray ary e? Sady tsy nareo ihany ve no nikaozy teto hoe mbola omena gratuit aloha androany? Ka ahoana indray ity hoe misy fiovany ity? Sady ny bandy izao tsy misy vola mihitsy ange e! Mba omeo rangahy aloha ny bandy fa tena ngôma be mihitsy izany e! Ka tsy izany ange no tiako ho tenenina amin'izany fa ny fampiasana azy indray e! Hay ve e! Heveriko fa dia resaka volako. Fa ahoana aloha izany e? Hitan'i zandry? Ity raiso aloha ity e! Dia ity misy seringue omeko an'i zandry. Fa ahoana ity? F'inona ity rano kely amin'ny tavoahangy kely ity? Fa angaha hafa indray ity e! Ilay omaly ange milay sady mety amiko tsara e! Tena mitovy an'ilay omaly ihany ity ka! Fa ny fampiasana azy fotsiny tsy mitovy. Sady ity ary no mateza kokoa ny doziny noho ilay mahazatra an! Sady amin'izay koa izany ry elaela vao mitady fa ity mantsy maherihery. Kôzy ve? Aie! Dia ahoana indray ary ny fampiasana an'ity e? Tsy sarotra ka! Trohana amin'ny seraingy nomeko an'i zandry iny ny ranom-panafody ao anaty tavoahangy kely io dia avy eo atsindrona. Jereo ity aty. Eto natsindrona ny seraingy. Dia tsy marary ve io ry zoky? Sao mba hampijabaka ary nareo izany a! Sady ohatran'ny misy diany be mihitsy ange izany lavaka fanjaitra izany e! Tsy marary izany io e! Sady angaha lahy ity tsy te hanampy dôzy indray no kanosa be ohatran'izany e! Ataontsika hihataka kely dia atoroko an'i zandry aloha ny fampiasana azy. Dia atoroko an'i zandry amin'izay ny trace ahitan'lah fa tsy ho hitan'lah ety intsony aho mantsy. Sady ity ny fanandramana farany omeko an'lah fa mividy amin'izay elah aorianan'izao an! Ndao ary fa tsy blem izany e! Sady efa ngôma be mihitsy izany ny bandy a! Dia izay notantaraiko an-dry izay ilay izy e! Fa norme izany ry Brenda a! Tena tonga dia nilamina be ny bandy nahazo an'ilay izy. Ka ahoana? Sahy sa tsy sahy? Izany ary ve dia anontaniana e! Hatrizay nirahana daholo izay revy nandehako. Sady ilay izy ary izany lazainareo fa mahasambatsambatra be koa ahoana ny tenanay indray no hihemotra amin'izany? Ka izao ary e! Izao ny drafitra. Omeo gala dimy any aloha ny tenanay dia matsaka any aho rehefa avy mirava tsika dia alohan'ny hiditra no mitsindrona an'ilay izy. Efa nikozy ahy mantsy Naribe fa tapitra ny fanandramana fa mividy amin'izay. Ka ahoana? Dray ananantsika Razivaints e! Ah, ty ary. Ty dia tongava aloha aloha izany rahariva alohan'ny hidirana a! Sûr fa mety izany e! Hum, dia ahoana ry izy roa? Nareo mihitsy izao no tadiaviko. Ahoana lty ry bainina fa misy inona? Eny tokoa, inona hono mba hitadiavan'ingahy Masindahy anay sa hidedaka aminay amin'ireny notes amin'ny exam ireny indray? Aiza tsy izany kosa ka! Izany hoe hilaza aminareo fotsiny aho hoe tsy tonga hono ny prof de maths-tsika izao ka tonga dia miditra daholo fa tonga ao ra-provy avy eo amin'ny devoir-tsika ko. Kôzy ve le ty e? Milay kosa izany a! Vaovao mahafaly mihitsy izany. Inona moa izany ry Kevin fa tsy ndao handeha dia atao izao le pro teo izany a! Sa ahoana hoe elah? Hevitra mety koa izay an-dry izay a! Izay mantsy hoa! Sady ohatran'ny efa mitady tsy ho andry ny bandy intsony le hoe rahariva fa aleo tonga dia izao mihitsy rangaha. Dia tsy hianatra indray izany nareo reto? Misy appel anie hono ao e! Tsy misy iraharahianay an'izay appel any letsy fa mbola misy pro kely alehanay sy Brenda aloha izao. Sa hiaraka aminay koa elah? Humm ka. Hianatra no alehako aty ko. Ah, za tsy handeha hiaraka amin'isany any izany e. Ry Kevin koa rangaha ohatran'izao vao mahalala an-dry Nicky. Io ve lesy andeha eo na hisy basy hipoaka ary eo? Ela be zany ny rangaha fa tsy ndao hiala ry Brenda rehefa tsy handeha lery fa sao ho hay ankiraprov eto ihany e. Zay letsy fa mazotoa aloha fa hiala kely zay e. Eny ary e. Ohatran'ny hafahafa anie ny fihetsik'i. Kevin izay fa tsikaritro mihitsy tato ho ato an! Aiza ko andro mafana be io dia misalobona be amin'ny akanjo misy capuce be iny foana nefa tsy fombany mihitsy izany. Aiza ity izy ilay manao debardera kely misehoseho kely amin'ity sandriny misy tatouage. Sady tsikaritro koa fa misy fotoana izy an, ohatran'ny taitaitra be izany foana dia indraindray anefa midolokona be fotsiny indray. Sao mba marary ary izy iny. Aleo mihitsy jereko dia resahana fa sao mba manino manino eo ka ho sahirana eto aho ka. Jereo anie ity ataony eo an-tokotany eo e. Ohatran'ny sady mangovitra izany no midanàka be fotsiny nefa hain'andro be io. Fa inona ry Kevin ity mahazo anao ity a? Efa ela ihany no nandinihako anao teo fa hafahafa mihitsy ianao a! Maninona? Fa tsy salama angaha hoa ianao ity e? Jereo fa sady taitaitra ohatran'ny inona? Taitaitra ahoana koa? Tsy mangatsiaka aho dia mitanin'andro e! Marary ahoana ary ny bandy? Andro mafana be izao ko mangatsiaka ahoana ary? Inona ny aretina mahazo anao ity e? Sa ho any amin'ny dokotera isika mianaka? Dokotera ahoana koa e? Ary efa miteny aminareo aho fa tsy marary izany aho fa mangatsiaka be fotsiny hoa. Ary aleo rangah ny bandy hiala fa tsy reveko le mihaino moral be anareo eto ka. Zay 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 aloha a. Ahoana? Norme sa tsy norme le izy? Ary tena marina daholo le kôzin'lah hoe tena mahasambatsambatra be le izy a! Za ange efa mikôzy an-dry e! Ny bandy ary ve dia hitolaka amin'ny akama an'izany? Fa le vidin'le izy no hatramin'ny mamay be ako! Le izy rahateo koa tsy maintsy ampiana dôzy foana fa vao tsy ampy dia ohatran'ny midongizina sy mangatsiaka lava izany a! Za koa vao saika hikôzy an'izay an'lah mihitsy. Ohatran'ny midororo be izany mihitsy vao lefy ny dôzin'le izy. Ny ahy mantsy intelo isan'andro ny dôzy vao ampy ahy. Alefaso any rangahy aloha ry Brainda fa tena tsy manana mihitsy aho izany nefa tena efa mila manampy dôzy mihitsy a! Sady ao an-tanàna koa efa tsy misy azo apoaka intsony f'efa silaka be amin-dRabôfy. Ao fa tsy mifanary izany rangahy tsika fa inona ary ity a? Hein? Ity dia ndana matsaka avy eo. Na za koa ary izany tena efa mila mihitsy a! Zay mihitsy nge le tsy afozako an-dry ity e! Sûr e! Ah! Dia ahoana ry akama isany? Odry! Ary ahoana indray reto mifonofono be amin'ny akanjo reto nefa andro mafana be ty ko? Mangilona rangaha fa tsy aferan'lah zany e! Sady raha hanadrohadro ohatran'izany aloha ny aleha aty tonga dia elao fa ohatran'ny maka leo be a! Tonga rangaha dia elao mihitsy aloha fa mandreraka be na maheno anareo aza. Fa inona ary reto mahakizitina sy maharomodromotra anareo reto e hein? Eh! Aleo andeha fa tsy laitrako indray ilay hifamaly sy hanaovanareo tamba be eto. Mialà mihitsy rangahy fa mandreraka be a! Lasa ialahy rangahy fa. Fa inona mihitsy no mahazo anao ity ry Kevin fa dia vitanao hatramin'ny mangalatra ato an-trano mihitsy ve e? Mba manome vola anao ihany anie za fa tsy hoe tsy manome mihitsy e! Sady amin'izay efa nampitomboina 5000 ariary ny vola omena anao isan'andro, fa inona loatra no tena ampiasanao vola any ivelany any e? Tapaka be rangaha ny bandy dia tsy nahita solution mihitsy e! Moa nareo koa moa angatahana moramora tsy manomeko. Fa tsy tokony efa ho ampy anao kosa ve ny vola omeko anao isan'andro e? Ze vaintsa koa ve dia ho ampy e? Beksa ray sora ray zany dia vita. Hainareo ihany fa ny bandy mila manala kely rehefa zoma. Dia tsy henatra tsy tahotra akory ve ianao ry Kevin fa dia eto imasoko eto no miteny an'izany a? Fa dia azon-doza inona loatra ianao io anaka a? Hanomboka indray nareo Rabofy amin'ilay be koretaka a! Tsy misy maty rangaha ato an-trano fa aza itomanina a! Sady makaleo be koa ny maheno anareo mikozy an'ilay bandy isan'andro. Aleo aho hiala fa tsy efa ho lava ny anareo. Inona indray ary ity Rôrô malaza be ity? Araka ny fanadihadiana natao dia toa hoe héroïne hono ilay izy fa nafoizin'ny olona hoe Rôrô. Hum! Tena drogue mahery vaika io raha ny fahitako azy tao amin'ilay documentaire iny e. Gasy Rakoto. Sady mamono mahafaty vetivety mihitsy no mahalasa adala. Hum! Zao izany vao mazava fa io ny antony mahatonga an'ireny tsy fandriampahalemana nirongatra be tato ato ireny. Tena ilana tetik'ady ny famongorana an'io farany izay ny anareo te hamerina indray ny fandriampahalemana raha izany ka. Aleo antsoina aloha inspecteur dia omena toromarika fa ohatran'ny tsy dia sarotra ihany koa ange ny mamantatra an'ireny zatovo mpandray zava-mahadomelina ireny e. Hum, tsy asiana takanto intsony fa efa alohalika ny rambary. Allô, inspecteur? Ah, tongava aty amin'ny biraoko ianao izao dia izao. Ampio dose indray aloha ry Brenda fa tena tsy misy intsony mihitsy ny bandy amin'izao a! Tena efa kobon'ny ao an-tanàna koa ary tsika hoe mandany vola be dia tsy nahazo tsony a! Tsy manana mihitsy koa aho izao na ny ariary aza. Dia ahoana ary izany ny atao fa tsika ange tsy maintsy manampy dose fa raha tsy izany dia hi-tremble am-pitsanganana eto e! Ka tsy hitako ary izay hataoko. Sa elah mahita fika hafa? Ka tsy maintsy mitady vahaolana tsika e! Tsy maintsy mahita 150 izany tsika androany fa 75 ny ahy dia 75 ny an-dry. Ah! Hitako ny hevitra. Ndao rangahy any amin'ny Nike aloha tsika no hindrana a! Sa ahoana hoe elah? Ay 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 ay! Hevitra daingina izany an-dry izany e! Iny ve hanome eo? Sady bandy manjaitra atody be iny. Ka inona ary no atao e? Ela be zany rangaha fa ndao hingitrika dia arao fotsiny fa mahita fika ah. Araka ilay nikoasiako an-dry teo iny dia izay no ataon-dry a! Bakeo amin'io cash point io ndry dia mody ataovy eo no retrait hoe rebirebeo izy hoe tsy tadidy ny code sy ny sisa e! Dia araho maso ny fitoeram-bolany. Vao hitan-dry ny toerany dia manomeza famantarana amin'ny tanana dia tamy a! Hampitahotra azy amin'ity basy kilalao ity. Sur. Vao manatona sy mampatahotra azy aho dia ndry miala moramora dia tonga dia ery amin'ny couloir iray ery ny lalana dia any mihaona. Ahoana? Azon-dry ve izany sa ahoana e? Azoko e, ok, vitantsika izany. Ndana ary ndry mandeha manatona moramora eny amin'izay dia andraso ho lasalasa ireo olona ireo dia ataovy ny afera fa za manao tazan-davitra ety e! Dia jereo tsara raha ny toromarika omeko an'lah sao variana be eo a! Zay fa lasa ah. Eny eny fa lasa le olona teo. Eny koa fa manantona an'ilay cash point Brenda. Tsy mokotra be izy izany an. Lety e, ela be koa izy izany an. Sa ve tsy hita ny toeran'ilay vola? Iny kosa fa nanome toromarika izy ka. Andraso amizay hanantona moramora dia atao ny action dia ny zao tsy misy olona izao lasa zao. Nisy fanafihana cash point indray hono izao tetsy Ankazomanga raha araka an'ilay antso voaraiko teo. Raha ilay fitarainana teo dia toa hoe tsy nanao saron-tava hono ireo jiolahy. Hum! Zatovolahy iray sy tovovavy kely iray hoy izy nanatanteraka an'izany. Ilay tovovavy nody nandrebireby dia ilay tovolahy nandrahona tamin'ny basy ary naka ny vola. Dia koa nefa izao vao misy fitarainana vaovao hoe tsy hita nandritra ny roa andro hono izay ny zanak'ity ramatoa ity. Tsy fantatra mazava ny antony fa toa hoe nisy fifandirana kely teo amin'izy mianaka. Dia tsy nody intsony ilay tovolahy taorian'izay. Hay! Henjana mihitsy ny ataon'ireto tanora amin'izao fotoana izao ireto ka. Mba naditra ihany rangahy izay tamin'ny fahatandrana fa ny amin'izao kosa tena efa tsy tsy takatry ny saina mihitsy. Mafy izy ity. Ary aleo aloha hiantso an'i inspecteur dia tonga dia hanaovana fanadihadiana dieny izao ny momba an'ilay fanafihana cash point teo e. Efa roa andro izay Kevin sy Brendan tsy nianatra intsony e. Fa mba nankaiza ary ireny e? Sa no mety namorona programa nanao excursion any dia any dia tsy hita? Humm. Nefa aloha ireny rehefa manao an'izany dia indray andro eny e. Tena mahagaga mihitsy izany. Fa ianao ve ry tovolahy tsy mijery famantohana be fotsiny a? Odry, tsy ianao ve moa ilay naman'i Kevin any am-pianarana iny? Ah, tena azafady madama fa tena variana be an! Miala tsiny indrindra re e! Hay ve maman'i Kevin ihany ity e? Hum, fa nankaiza hoa izy izay fa efa roa andro izy izao no tsy nianatrako? Sa marary e? Vao saika hanontany anao mahakasika an'izao tsy fahitana azy izao mihitsy anie aho io e! An? Fa nga tsy any izy? Za zao mieritreritra hoe marary angamba izy matoa tsy hita nianatra nandritra an'izay roa andro izay. Tena loza anie anaka ny ditran'iny zanako iny e! Efa roa andro araka izay voalazanao izy izao tsy nody tao an-trano. Sady tsy fanaony mihitsy izao. Zany ve ry maman'i Kevin? Izany hoa. Fa nisy inona e an? Nifamaly angaha nareo mianaka tao an-trano? Tsy nifamaly izany izahay fa mba niteny sy nanontany azy fotsiny aho dia tezitra izy dia lasa. Dia izao tsy niverina izao mandrak'ity ny androany. Izany ve ry maman'i Kevin? Ka araka ilay efa nolazaiko anao teo dia efa roa andro izy izao no tsy nianatra. Tsy izy irery anefa fa izy sy ilay namany iray izay. Izany ve anaka? Izaho koa mantsy izao vao nametraka fitarainana tany amin'ny polisy mihitsy amin'izao tsy fahitana azy izao. Fa hono hoa anaka. Eny tompoko. Sao mba hitanao ny tranon'izany namany izany? Mino aho izany fa any amin'io namany io izy matoa niara-tsy nianatra ry zareo nandritra an'izay roa andro lazainao izay. Tena za indray izao no tsy fantatro satria io namana io mantsy lavidavitra no mipetraka fa tsy ety amin'ny manodidina ety. Toa hoe eny Ankadifotsy iny izy io no mipetraka raha tsy diso aho. Izany ve anaka? Ee. Tena maditra mihitsy iny zanako iny e. Efa lany haika mihitsy aho amin'ny fananarana azy fa tena tsy niova izy e. Mba ampio aho anaka amin'izao tsy fahitana azy izao aho. Raiso ny laharana findaiko dia mba ilazao aho rehefa mahare na misy vaovao fantatrao. Tena tsy maintsy samy miparitaka amin'izay letsy aloha tsika sy elah ry Kevin fa ho avy rariva hono papa sy maman fa vita mission nalehan-dry zareo a! Kozy ve akia? Ie. Tsy maintsy hody any amin'ny tanàna amin'izay izany ny bandiko fa zao aloha e! Kozy io tsara io quinze nareo io fa sao mikôzikôzy any amin'ny fram ndry ihany hoe tato foana any ny lafika. Aza matahotra elah fa io indray atokisako ka! Omena kely fotsiny io dia mitapina ny vavan'io. Dia ahoana izany ny atao amin'ireto volantsika ireto e? Sa tonga dia zaraina? Tonga rangahy dia zarao izany dia ampitomboina elah fa rehefa maka dôzy aho dia any amin'lah fotsiny aloha. Ilay mifampitaditady koa mantsy tsy dia mety fa hain'lah ihany Rabaine. Moa tsika koa vacances rahateo amin'ny herinandro dia tsy misy hihaonana ohatran'ny tany am-pianarana intsony. Hevitra mety mihitsy izany e! Terre tonga dia zarao fa ela be izany e! Avoay daholo aloha le ambiny any. Io ary. Sady ohatran'ny mbola misimisy ihany ireto na dia nirevy be sy nividy dôzy maromaro ary tsika sy ndry a! Aa! Reny ary izany e, ny lahy dia reto ny ahy e! Efa nampitomboiko ireny an'lah ireny a! Afaka telo andro aho miantso an'lah fa amin'izay no tapitra ny dôziko dia mifanao pro tsika. Sa ahoana? Mety izay? Ok, ok, norme be izany. Aleo ny bandy hiala aloha fa mifampiantso eo ihany izany e! Sur ary e! Fa taiza foana moa ianao ity ry Kevin? Za zao teto efa nitaintaina mihitsy hoe aiza ary ianao? Tsy tsapanao mihitsy ve ny fijaliako amin'ny ataonao e? Dia izao ianao nandeha tany indray, tsy mba niteny akory hoe ho aiza na ho aiza? Vao miditra ny trano ve rangahy le bandy dia efa sermon no nitsenanareo azy e? Sa ve efa tsy tianareo intsony ny hodiako ato e? Efa zany no makaleo an'le bandy dia mbola atao ihany. Fa ianao ity izany dia tsy azo tenenina mihitsy? Taiza hoa ianao? Nandeha nanala azy vita exam tany amin'ny akamako aho dia zay fa aza asiana resaka be rangaha. Dia tsy mba mahalala miteny ve ianao ry Kevin fa any dia milentika any fotsiny a! Dia notapahana mihitsy ny fianarana. Fa za ary ve zazakely aminareo ka tsy hahalala ny tokony hataoko e! Efa lehibe ange aho amin'izao fa tsy toy ny taloha intsony ka hiera foana isaky mivoaka e! Raha resaka boss izany indray, correction koa nge izao ny ataonay fa tsy misy lesona ka tsy blem na manapaka azy e! Tsy taitra mihitsy mantsy ianao ry Kevin mamaly ahy amin'izany ditranao izany an! Sao adinonao ara fanala fanadinana anie ianao io e! Zay indray le kôzy! Baka mbola raoviana izany no hirahirainareo eo? Tsy any am-pianarana, tsy aty an-trano fa zany foana ny kôzy reko. Leo be rangaha fa aza kôziana an'zany tsony e, leo ah! Ary ho aiza ianao iny fa mbola miresaka aminao anie aho e! Ah! Ditran'izay zaza izany ny marina. Tsy nisy noraharahiany izay nolazaiko fa nankaratony ny heviny dia ao izy. Inona re ry Andriamanitra no ataoko mba hampahendry an'iny zanako iny e? Aleo aloha alefa ity télé ity mba hijerena vaovao kely fa mino aho zao fa tsy maintsy ahoraka be ato iny action nataonay sy Brenda iny a! Shh! Nefa efa roa andro be izay kosa ve ny lasa dia mbola iny ihany ny resaka ao e! Sa aleo rangaha toa vazo fa tsy. Inona koa ny handaniako andro hijery vaovao eto? Inona koa izany lazainy izany hono e? Aleo hoe jerena kely fa ohatran'ny mahaliana izy izany a! Savain'ny osika tsirairay hono izay tanora mandalo rehetra any. Aiza hono izy izany e? Kôzy tsy any amin'ilay couloir mankany amin'ny ry Naharobe ity? Aleo marina hoe jereko ny tanako aloha sao mba vakiana fotsiny amin'izany ny bandy a! Oay letia e! Zao ve tsy tonga dia kobo raha misy mahita fa mivoara mena mihitsy mantsy izany sady tazana be le dia mpanjaitra a! Dia inona izany ny fika amin'ity rehefa maka dozy any amin'aro be a? Humm, hitako ny fika e! Asiako tatouage rangahy eto a! Tsy kobo intsony rehefa misy an'izay eo. Ary aleo tonga dia antsoina aloha ilay bandy akama iny fa tsy asiana hatak'andro mihitsy a! Sao raisim-potsiny eo. Aleo aloha hanampy dozy kely raha izany alohan'ny hametahan'i lery azy e! Loatra koa ty ny doziko fa ndeha haka any amin'Aribe any indray aloha izany a! Ary tsy henoheno mihitsy ange ry Brenda zany e! Nefa raha tsy diso aho dia tapitra androany koa ny azy fa samy telo andro mantsy ny anay no tapitra. Sady tsy fomban'i Kala mihitsy izao fa sipa mamba be iny. Vao mitady ho lany ny azy hatrizay dia miantso ahy foana izy hoe ndana matsaka amin'izay f'efa kely sisa ny ato. Aleo rangaha antsoina izy aloha mandra-pahandehako fa tsy za indray ny hamery an'iny eo hoe andana akao aho nefa za efa avy naka a! Nankaiza moa le phone-ko teo e? Hay moa chargeko le izy teo talohan'ny natoriako. Aleo aloha antsoina izy e! Tsy mety tratr'antso ity nomerao ity. Le numéro n'est pas accessible. Dry. Ary tsy mandeha koa nge zany phone-ndry Brenda zany e! Aa tsy mahandry anao kosa aloha fa aleo handeha mibandy e! Ary tsy maman'i Kevin ve ry hitako mividy zavatra ry e? Ee. Aleo hanatona na dia hanontaniana ny vaovao fa tsy nahazo vaovao mahakasika an'i Kevin mihitsy aho fa ny mahakasika an'i Brenda ihany no fantatro. Manao ahoana maman'i Kevin? Salama tsara anaka fa ianao manahoana? Salama tsara ka. Eh, efa mba nisy vaovao ve ny mahakasika an'i Kevin e? Hay marina moa isika mianaka izao vao tafahoana? Hum. Efa nody tao isika. Hay kosa. Fa tany amin'ny namany hono izy e. Angaha tsy ditran'izay zaza izany e? Nanontaniako izy dia tezitra be. Tsy sahy nanadihady aho fa sao lasa eo indray. Efa namoaka vava mantsy izy hoe leo be amin'ilay teneniko foana dia tsy nisikotra aho aloha e. Izany ve ry maman'i Kevin? Fa za koa mantsy naheno vaovao fa tsy haiko na hoe efa henonao. Hoe ahoana anaka? Nisy an'ilay namany be zay e, tovovavy 17 taona izy. Toa hoe niditra hopitaly vao tamin'ny maraina hono fa nindrisindritra be tao an-tranony tao. Fa naninona hono? Inona no nahazo azy? Ka toa hoe nitsindrona drogue tao hono izy dia tsy zakan'ny vatany intsony ilay izy dia io izy naiditra hopitaly io e. Eny amin'ny fanaovana désintoxication eny izy amin'izao fa mbola tsy hay izay ho tohin'ny tantara. Ry lanitra o! Loza inona re izany e! Dia sanatria ve Andriamanitra ka niara-nitsindrona drogue tamin'io zazavavy io koa ny zanako? Loza iray, loza roa raha izany no misy. Tena mampivarahontsana anie ny vokatr'izany raha ilay hitako tamin'ny fahitalavitra iny e! Sady tato ho ato dia nirongatra be mihitsy ny tanora tafaroboka amin'io drogue io. Rôrô moa izy izay raha tsy diso aho an! Tena izany mihitsy ry maman'i Kevin a! Enga anie mba tsy ho tara Andriamanitra fa efa nanana fandaharam-potoana handefa io zanako io any ambanivohitra mihitsy aho mantsy amin'izao resaka drogue miparitaka be izao e! Izy iny koa mantsy tsy laitra anarina mihitsy e! Dia hoe alefa any ambanivohitra mihitsy aloha. Aza misy anie izany ry Andriamanitra. Milamina aloha ianao ry maman'i Kevin fa sao maninomaninona koa ka vao miha hitombo eo ny fahasahiranana. Modia haingana aloha dia jereo izy e. Tena aleo mihitsy aloha anaka andeha hody hanenjika azy fa mbola natory mantsy izy teo no hitako. Ndray izany fikoropahana marina vao naheno an'ilay vaovao nolazaiko teo. Zao moa izany ny fahoriana mianjady ny ray aman-dreny rehefa sendra zaza maditra ohatr'izao ko. Tsy tsapan-dry Kevin akory anefa izao. Mijaly tokoa izay manana ny maditra toa azy ka. Eo tokoa eny fa misy osika mijoro eo ambavan'ilay couloir miditra mankany amin'ny Naribe e. Aleo hoe jerena tsara aloha izay ataony e. Iny izao misy bandy savaina. Ary tena misava hatrany anaty kitapo mihitsy ange ry zalahy izany e. Io koa fa nosavaina ny tanany. Soa ihany aloha fa tsy nentina taty ny fitaovana fa raha tsy izany tonga dia noraisim-potsiny an! Aleo hijereko farany ity tanako ity raha mbola mety ho kobo na tsia. Shh! Tsy kobo intsony izao rangaha a! Takosina tsara ilay tatouage dia tsy hita mihitsy izay eo ambaniny. Ary aleo hanamboatra fihetsika aloha dia mody tsy hanao mailomailo fa tsy misy atahorako an'ireo izany. Iny fa mijery sady miantso. Aleo hanantona fa tsy misy mampanahy eo e. Tsy misy n'inon'inona ato amiko a. Ao ary ça va raha zay ny asanareo e. Zay efa nalefany ahy. Reto koa tena osika miesona mihitsy a. Raha tsy vendrana ny bandy ka hanaiky ho raisin'ny lisany fotsiny eo. Allô? Nisy bandy kely iray nanao blouson mainty iny lasa any. Rehefa mandalo eo amin'ny lisany io dia savao fa araka ny angom-baovao azoko dia io zandry kely io efa mpandalo eo amin'io. Ary io no mahita ny couloir misy an'ireo mpivarotra ny drogue ireo. Ah! Efa nosavain'ny lisany fa tsy nahitana n'inon'inona. Tatouage be fotsiny mandrakotra ny sandriny. Tssy! Tena niesona indray lisany izany. Efa fanafenana ilay diam-panjaitra lty izany fe lisany ireto tena ataon'ny olona matory mitsangana fotsiny ah. Haingana lisany zao dia zao, araho izay zandry kely izay dia araho maso tsara izay alehany fa ho avy any zao dia zao izay sy inspecteur ary tonga dia miroso amin'ny fisamborana avy hatrany tsika. Kevin a! Kevin! Lasa aiza indray ary iny zaza iny? Aza hitako ka tsy ho tratrako ato an-trano ato intsony. Tena tsy ato marina. Aleo indray hoe jerena any an-dakozia sao mba any. Kevin a! Aa, tena tsy ato koa. Aleo indray aloha jerena any amin'ny efitrano sao mbola matory eo. Mino kosa fa mbola ato izy izay ka. Sady mbola mihidy izany heviny izany. Raha tsy eo mantsy izy an, efa midanadana be eo tahaka izay. Aleo aloha dondomina dia fohazana amin'izay koa fa efa atoandro ihany koa ity ny andro. Avy hatrany iny dia asaiko mandamina ny entany dia rehefa avy eo ihany dia alefako. Aa, tena aleo tsy angatahan'andro mihitsy aloha sao hanenenana eo ka. Kevin a! Mifohaza amin'izay fa efa atoandro ny andro e! Tsy misy mamaly mihitsy anie izy izany e! Alao hoe andramako atosika ihany ity sao mba tsy mihidy avy any anatiny e! Andriamanitro o! Izy ary kay tsy ato akory! Tena hanaonao foana indray iny zanako iny marina mafy! Dia inona re no ataoko e? Hitan'isa mihitsy ve hoe ao amin'io trano io izy niditra an? Zao ary e, i inspecteur sy brigadier Vonjy an, mihodina avy any ambadiky ny trano. Dia izay sy brigadier Mahefa manatona moramora manara-drindrina dia mifaneno ihany tsika. Voarainareo izay toromarika izay an! Ndao ary tsika e! Zao brigadier a, mirosoroso etsy aloha kely etsy isika. Se a miandry sy mijerijery ny manodidina eo ary mijery ny varavarankely sao dia hisy hiporitsaka any. Za kosa hanantona ny varavarana miandry ny inspecteur sy brigadier Vonjy. Ao zay! Jereo tsara ny manodidina sao hisy hiporitsaka eo a! Zay fa lasa fa efa re tsy tazako manangasanga iretsy koa ry inspecteur. Zao ry zalahy a! Manisa telo aho dia takao ny varavarana. Isa, roa. Aza misy mihetsika! Ohatray leity e! Brigadier, ndany anjeo iny! Efa, efa manampy anao any ivelany any Brigadier Mahefa. Ha! Hay ialahy izany ny rain-dahiny amin'ny famatsiana zava-mahadomelina eto amin'ny tanàna? Hehe! Tratra ialahy androany ary tsy afaka mankaiza intsony. Mifona Rasefa, mifona rangahy. Eh eh eh! Ary hitsangana ho aiza? Asm Radio. Mipetraha ialahy dia ambonin'ny tanana fa tsy mieritreritra ny hitsoaka eo fa tonga dia apoakako amin'ity ny lohan'lah a! Aza vonoina Rasefa fa tsy hitsoaka izany a! Hay! Fatory inspecteur dia ndao anie fa tsy mankaiza intsony eo a! Tonga dia eto any anaty fiara fa za aloha hijery an-dry brigadier teo. Eto indray aloha dia tsy misy tratran'iza moramora izany e! Oay ity e! Ary misy mipoitra koa nge iny aloha iny izany e! Aleo aloha hiverina fa ity couloir ity koa nge dia tsy misy lalana afa-tsy ity iray ity ihany e! Toa efa misy iray koa ato aorianako. Tena zay lah vao tratra marina fa tsy misy ilana tsony ity. Mifona Rasefo a! Mifona Rasefo a! Aza tifirina fa tsy hitsoaka tsony ah! Mifona hoa! Fantatrao ve madama ny antony nampitsoka anao toa izao? Fa misy inona kaomisera? Maninona raha tonga dia lazaina izay antony e? Eh, satria moa efa dodona ianao te hahalala ny antony dia andraso ary fa lazaiko aminao e. Fantatrao ve ilay antsoina hoe Randriamamonjisoa Kevin? Zanako izy tompoko fa misy inona? Hum. Aty aminareo angaha izy? Efa hatry ny maraina mantsy izy no tsy tao an-trano dia tsy hitako indray izy hatramin'izao taorianan'ilay tsy fahitana azy indray mandeha iny. Bon, ah, asaivo alefan'ny brigadier aty ange ry inspecteur ilay bandy kely vao voasambotsika ao a. Voasambotra? Fa nisy inona commissaire? Eish, aleo izy ho avy eo dia ho fantatrao ny marina e. Neny! Neny mifona ary Neny a! Mifona. Ny zanako marina! Fa inona ny loza nataonao anaka? Etsy aloha fihiniko izany zanako izany. Dia izay voalazako anao izay ry Neny ny zava-bitako hatrizay a! Za reny tsy naha teo ahy reny. Fa Rosina re anaka ity nataonao ity e! Raha mba nihaino ny teniko mantsy ianao izao dia tsy ho toy izao mihitsy ny niafaranao. Mifona ahy ry Neny a! Mifona ahy e! Izao vao tsapako ny fitiavanao sy ny vokatry ny tsy fankatoavako ny teninao tamin'ireny. Very aho ry Neny a! Very aho. Dia any am-ponja izany sisa no andaniako ny hatanorako. Tsy maintsy taona maromaro mantsy ny saziko fa sady tratran'ity fitsondromana zava-mahadomelina ity aho. Tsy maintsy hanefa ny saziko tamin'ilay fanafihana cash point nataonay sy Brenda. Aseho radio. Mafy izao anaka fa tsy maintsy zakaina. Na izany aza, ny fahatongavan-tsainao no tena zava-dehibe aloha na dia aman-taonany tokoa ary no mety ho sazinao. Mahereza anaka. Raha mbola eto ity reninao mahantra dia tsy hanary anao izany aho e. Ary tsy ho verin'izay tsy ho zanako ianao. Tsy manana afa-tsy ianao aho. Rary. Misaotra indrindra ry Neny a. Manome toky anao aho fa hiova rehefa vita ny saziko. Tena tsy mino ny zava-doza nataon'ireny namako ireny mihitsy aho ka. Ekena hoe maditra izy ireny fa tsy noheveriko hahavita famakiana cash point izany. Ireny tokoa izany ny vokatry ny zava-mahadomelina. I Brenda marary, i Kevin migadra. Hafatra ho anareo ry tanora izao mahazo ny namako izao a. Fidio ny namana iarahana ary fadio ny zava-mahadomelina fa manimba io. Banjino ny hoavy fa zavatra kely tsy ampoizina dia mety hanimba ny hatanoranao sy ny hoavinao manontolo. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Overdose. Tantara indray miseho, nosoratan'i Airtox. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto.